Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alakamisy faha 26 volana desambra 2024 amin'ny ora maraina hatramin'ny zoma faha 27 ny volana desambra 2024 amin'ny ora maraina. Tsy misy filazana manokana mahakasika ny alin-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana mahalana ny andro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe an-dranomasina ny haavon'ny onja hanodidina ny 1.5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana mahalana ny andro. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe an-dranomasina haavon'ny onja hanodidina ny 1.5 metatra. Manoratra ny Taolagnaro, hisy tandrifin-drahona ny andro. Ho avy avaratra ny rivotra ny maraina ka ho sivy kilometatra isan'ora, ho avy atsinanana kosa ny tolakandro ka sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Onjabe an-dranomasina avon'ny onja hanodidina ny 1.5 metatra. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Ho lalovan'ny orana tandrifin-drahona ny vao maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Onjabe na hery ny ranomasina avon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2.5 metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona sy tokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Mahatratra 45 kilometatra isan'ora ny tolakandro any atsimon'ny Toliara. Anonjabe na hery ny ranomasina avy ny onja 2 ka hatramin'ny 3 metatra, hisy alin-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo andrefana amin'ny ankapobeny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, adin'ny mpanonja ny ranomasina Anonjabe indraindray any atsimo Morondava. Avy ny onja aotra faingo dimy ka hatramin'ny iray metatra, hatratra iray faingo dimy metatra manakaiky an'i Morombe. Hisy alon-drano avy atsimo. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, hisy tandrifin-drahona mety haran-kotroka ho avy andrefana amin'ny ankapobeny fitsokon'ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho toy ny nadim-panonja ny ranomasina avon'ny onja hanodidina ny aotra faingo dimy metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hisy tandrifin-drahona mety haran-kotroka, hiovaova amin'ny fitsokon'ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho toy ny nadim-panonja ny ranomasina avon'ny onja hanodidina ny aotra faingo dimy metatra.